Tontosandroany 4 janoary tetsy amin'ny fitsarana tampony ny fitoam-pitsarana nandraisana ny fianan'ireo mpianatra ho mpitsara izay hianatra asa. Andiany no niraisina tamin'ny taona 2024 izy ireto. Miisa 20 izy ireo ka 40 avy amin'ny filière judiciaire, 20 avy amin'ny filière administrative ary 20 ny filière financière. Aritra 12 volana ny fianarana asa ataon'ireto mpianatra ho mpitsara ireto ary iparitaka amin'ireo fitsarana manerana ny Madagasikara. Manoloana ireo fahasimbana foto-drafitr'asa maro amin'ireo lalam-pirenena eto Madagasikara ao anatin'izao andro ratsy izao dia manentana ny mpampiasa lalana rehetra ny Ministeran'ny Asa Vaventy hijanona raha vao misy fiakaran'ny rano mandifitra ny arabe. Rehefa midina ny rano ary vao marina fa tsy nisy fiotsahana vao tokony hanohy ny diany ny fiara raha ny fanambarana avy amin'ity ministera ity. Hatreto, raha ny tatitry ny Ministeran'ny Asa Vaventy, ny lalam-pirenena faha-efatra mampitohy an'ny Mahajanga sy Antananarivo sy ny lalam-pirenena RNS 25 eo anelanelan'ny ranomafana sy vohipara no ahitana fiotsahana. Miravina ny disadisa eo amin'ireo mpanao fitakiana sy ny orinasa QMM eto Lanaro raha ny tatitra navoakan'ny governoran'ny faritra Anosy. Tontosandroany ny fanaovan-tsy ny fifararahana momba ny fanorenana noho ny fiantraikan'ny asa ataon'ny orinasa QMM mandaniny sy ireo mpanao fitakiana mahafeno ireo masitsivana ka afaka misitraka izany. Mpanjony miisa 724 sy mpampiasa rena voajanahary 2,773 na feno masitsivana no isitraka ity fanorenana avy amin'ny orinasa QMM ity ho iatrany ny tompon'andraikitra ny anivon'ny governoran'ny faritra Anosy. Tafiakatra amin'ny ampaefadalan'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika CHAN ny Bare taorian'ny nandresenan'ny Soudan telo no ohatra nandritra ny lalao fahatelo ny lalao isam-bondrona ho maly alina. Noho izany dia i Madagasikara no tafavoaka voalohany tao amin'ny vondrona C alohan'ny Ghana sy Soudan. I Mozambika no ifandona amin'ny Madagasikara amin'ny ampaefadalana izay atao ny 18 janoary ao Constantine. Tombony lehibe ho an'ny Malagasy hoy Romuald Rakotondrabe mpanazatra ny tsy fietsehana ao Constantine izay nitobian'izy ireo nanomboka ny 12 janoary.